Madagascar Information. Allo, eh za ihany le teo ramose Lika fa tapaka le izy. Aiza io toerana tsy madio? Aty Itasy hoa e, aty ambanivohitra Itasy. Aiza? Ambanivohitra Itasy, faritra Itasy. Raha any faritra Itasy zegny ianao mety hiatratra ny fotoana aty aminay raha 10:11 sasany misy proposition amenay anao. Aiza? Aiza hozy ianao? Aty Anosy Be Hell-Ville, faritra Diana, Diego. Anosy Be Hell-Ville, Anosy Be Antananarivo ve zany? Anosy Be Hell-Ville, faritra Diana, province Diego. Ah, le anala, ay le mandeha amin'ny télé io foana. Le misy an'le ina le mpihira iny. Le iza. Fa mandeha indray. Ah. Allô? Allô, ahoana ramose? Za ihany le teo ohatra tapaka. Ahoana tsara fandeha le izy? Ito toerana misy anao raha tsy madio? Ah, le niantso anao teo ihany e, fa tapaka le izy. Ka aiza hozy ary toerana misy anao raha tsy madio? Aty Itasy. Raha any faritra Itasy zegny ianao mety hiatratra ilay fe-potoana aty aminay raha 10:11 sasany misy proposition amenay anao. Ah. Afaka alefanay transport io fanomezana voalainao fa ianao miantoka ny frais ny raha mety aminao zany alefanao SMS ao ny anaranao feno, numéro karapanao, ny adresse mazava tsara. Eh, dia ahoana fomba andefasana anazy? Alefanao SMS zao ny anaranao feno dia numéro karapanao, ny adresse mazava tsara, mamerina miantso anao rehefa avy eo fa afaka alefanay zao mihitsy raha tsy ka fonenana. Eh, ao ara fa alefako zao e. Sao dia afaka tonga dia raisinao. Tsy maninona. Eh, ny anarako a Razafindrakoto Gérard. Razafindrakoto Gérard, ie. Ao ve? Ia. Eh, de adresse a Numéro karatra. Numéro karatra. Numéro karatra 73 011. 73 011. 011. I firy moa izy teo ry Dadanaivo? Mba ho te karatra io azafady. Eh, 201. Ia. 07. Ia. Eh, zay. Firy? 07 le farany. Tapatapaka be fa afaka maverina ao hatrany voalohany. Ah, 73 a. 011. Ah, firy izy teo Dadanaivo? Ay 007 ka azafady. Eh, 241. 41. Ah. Eh. De ahoana zay le andefasana anazy? Ny adresse misy anao? Re adresse. Ah, Avaratsiana, Soavinandriana Itasy. Eh. Ah? Ia, dia voaray le izy fa afaka atao sary. Zao le, zao raha vola ianao andefa an'le frais navaka zao to. Dia alefa ahoana le izy? Atao chargement zao le entana dia alefanay zao raha vola ianao dia alefanao Airtel Money zao le vaka 500 ariary mba ahafahan'ny entanao mandeha zao tompoko. Airtel Money? Dia alefanao Airtel Money zao zany le frais le entana 500 ariary mba ahafahan'ny entananao mandeha zao. Alefanao zao le izy. Eh. Mandeha anao chargement le entananao. Ay, dia firy le numéro? 033 12 489 37 no andefasanao le frais Mba atao miadakadana hoe 33 firy? 033 io entsonao io ka. Ay, io antsona io nandefasana le vola. Io raha andefasanao anazy dia mamerina miantso anao rehefa mandefa an'le vola fa amenanao le renseignement chauffeur sy ny tomobile dia Ay, dia ohatrinona le izy? 150 000 ariary. 150 000 ariary. Eh, dia efa 150 100. Ay, e de efa ao anatin'izay ny caution kelinao. Ia. Ay, ok, misaotra betsaka ramose a. De rehefa de roviana ny tonga le izy zany? Allô, ahoana ramose a? Le niantso anao ihany tamin'iny. E, raha zao ve zao zay vao mandefa an'le vola de mety fa mbola mivarotra zanak'omby keliko zay a, de zay vao lafo le izy. E, tsy maninona fa afaka alefanao zao le izy fa atao carburant zao le entana rehefa tonga le vola. E, de sao de efa tonga de mba afaka amenao hoe iza ny le tôbila angalana anazy de alefako fotsiny le vola rehefa avy eo. Mandefa le vola ianao de mamerina miantso rehefa avy eo de amenanao le renseignement ny chauffeur sy ny tomobile zay anatin'ny entana iny toerana misy anao rehefa avy eo. Ay, de tonga aty aminay tsara le izy a, sao de hoe hijanona Antananarivo na hoe ahoana? Tonga any amin'ny toerana misy anao ka. Ay, misaotra ramose a, aleo fa alefako fa efa andeha hitady Airtel Money moa le izy a. Ie, tompoko. E, misaotra ramose a. Io.